Ho arahinao izao eto amin'ny ICM Radio. Anjarany. Tantara nosoratan'i. Ariel. Domoina Fitiavana, Yasna Fitia, Elina Sandra, niaraka tamin'i. Mamitiana Jeremia, Ny Aina Razafy. Nandray feo, Falia. Tompon'andraikitra sy mpanatontosa, Ramose Tatanta. Anjarany. Andro voalohany. Mandroso akia Léa a! Ao mandroso dia mahazoa toerana. Misaotra akia. Ka ina akia ny vaovao a? Ouais, reo aloha ny biscuit sy ny jus e! Ao ataovy. Ndry koa akia dia misahirana ka. Eii, tsy misahirana izany akia za a! Reo anie akia efa tato fa tsy hoe vao namorona aho akory e! Misaotra ary ko. Fa zao marina akia ny anton-diako a! Mihaino an-dry aho. Anontany ny fandaharam-potoananareo mivady aho. Mitovy moa ny contrat de travail an-dRanjo sy Rija a! Ohatran'ny hoe samy 2 taona mantsy ko. Ie, ary samy vita amin'ny herinandro. Fa ahoana akia? Ka tsy izany akia a! Rehefa vita io contrat io an, dia hody any Madagasikara izahay telo mianaka. Dia any no atao ny batemy mino kely. Dia hanasa anareo mivady akia izay a! Raha hody moa nareo. Izany, vaovao tsara akia izany a! Eny e, efa niresadresaka ihany moa izahay sy Rija hoe hody. Dia any Mada amin'izay izy no hiasa rehefa vita io aty io. Alamino akia dia mba miara-mody a! Dia any no manao fety. Eo akia fa alamina a! Aza matahotra indry. Sady na za aza anie akia efa mba te hody mafy ery e! Efa 2 taona izay no nahatongavantsika teto manko. Ka izay mihitsy ange e! Papa sy maman mandefa mail matetika amiko dia manontany foana hoe rahoviana hono no hody. Dia ahoana hoy ndry ka? Humm. Tsy niteny betsaka fa hozy fotsiny aho tamin'zareo hoe tsy ho ela intsony dia hody ka. Izany e. Sady tiako atao surprise amin'zareo nge akia raha ny tena marina e. Hay kosa ko! Fa i Mino marina angaha akia matory sa? Humm. Matory izy kia. Somary namay koa nge izy alina dia tsy natory mihitsy e. Dia ankeo mihitsy izy vao natory dia navelako ao an-trano ao aloha dia lasa aho e! Dia izao za nandalo aty amin-dry izao. Dia ahoana raha taitra irery ao ka? Humm, nenay indray nge akia iny raha vao matory dia ao e! Tsy mifoha raha tsy adin'ny 4 aty aoriana. Koa raha izany tsy ndao aloha hiary an-tsena? Otri, andao ary ko! Ndao ary e! Humm! Mahazoa toerana ary nareo roalahy e! Zao no nampanantsoiko anareo a! Tapitra rafakapitso moa ny contrat anareo ato amin'ny Nero. Hita tokoa nandritra an'izay 2 taona izay fa tena niasa tsara sy nanaja ny fitsipika rehetra ny fiato nareo ka zao. Raha ny salaire nareo hatramin'izay moa dia 1200 euros par mois ka zao no izy. Manana offre telo tena tsara omena anareo roalahy zahay. Voalohany ary dia zao ka henoy tsara a. Eny e, mozika. Nanapa-kevitra izahay ny hampitombo 20% an'io karamanareo io raha navoa contrat indray nareo. Manarak'izay koa dia tsy hanofa trano intsony nareo fa omen'ny orinasa appartement iray avy. Tsy lavitra ny orinasa io a. Dia misy fiara iray koa hosoratana aminareo. Ny tena marina Ramatoa Profesera dia efa nanapa-kevitra ny tsy hanao intsony izahay e. Izay indrindra e. Na ny vol-nay aza anie efa voafandrika e. Ka ny tena marina dia hangata-tsodrano aminao izahay. Saingy kosa miniana aminao fa hitahiry ny fahaizana noratovinay tato. Humm. Marina mihitsy izany tenin'i Rija izany ry Professeur Eleanor a. Eh, izany mihitsy hoa. Mankasitraka amin'izay soa sy ny fampitondrana teto fa tena nahafinaritra e. Eny e, tsy afaka handidy ny safidinareo aho fa saingy izao a, eritrereto tsara aloha, mbola manana 3 andro tsika, raha ze vol indray afaka reglen'ny orinasa io fa aza matahotra nareo e. Eny ary e! Zay angamba ndeha atao marina ko. Aleo aloha handinika kely izay dia manome valin-teny anao mialohan'ny hanganay. Ee, izay mihitsy. Ok. Izay aloha ny amin'iny e. Fa avia nareo roalahy aty. Sady mino aho a, fa raha tsy nahaliana anareo iny offre voalohany iny a, dia ity indray ny faharoa e. Hum, trano fitaratra be ity alehanay ity. Ary ohatry. Hum, ankoatra ny fikarohana ara-tsiansa izay ataon'i Nero a, dia misy an'ity salle ity koa ato. Efitra fitaratra ngeza dia ngeza. Na ny varavarana nidirana teo aza fitaratra ihany koa. Saingy nametrahany an'iny karatra tany an-tanany iny dia nisokatra avy hatrany. Eh, tonga soa ato amin'ny salle de test nareo. Fa inona re ity hitako ity Andriamanitra o? Mandrosoa aty anatiny tsara ry Zola a! Boite rectangulaire matory telo. Rano manopy maitso no mameno azy. Ary misy olona ao anatiny. Sady teo miboridana. Fa, fa ahoana izao madama? Eny tokoa, olona maty ve ireo sa. Humm, mitonia aloha nareo. Ary avia aty akaiky aty e! Dia jereo ireo écran tsirairay isaky ny vata fitaratra ireo. Misy tarehimarika maromaro ao. Ity iray ity kosa, izany hoe ity mena somary ngeza ity no rythme cardiaque. Rehefa zéro io dia midika fa maty le olona. Eny tokoa. Efa hono aho professeur, atao inona ao izany zareo ireo ary nahoana no sempotra e? Ny hoe atao inona, sujet atao test ireo e. Sujet hoe? Izany mihitsy. Ny hoe sempotra indray dia jereo fa misy tuyau roa mitsofoka ao am-bavan'ny tsirairay. Ireo dia mifandray amin'ity bouteille à oxygène ity. Ny tuyau iray izay avy aty amin'ny havanana mankao am-bavany, io mitondra rivotra hoentin'ny havokavoka miasa. Ny iray aty amin'ny ankavia indray mitondra ireo valeurs nutritionnelles izay ilain'ny vatany. Suzy hoe professeur a! Zany indrindra e! Suzy hanandramana ireo virus amboarina ato ihany. Inona akia ny anareo no atao laoka? Mety lasopy akia no ataoko a! Lasopy legioma. Ny anay akia izao tsy hitako hoe inona ko. Henjana mihitsy ange akia ity mitady laoka isan'andro ity e! Eii, ny ahy akia dia amin'ny internet aho no mitady na amin'ny youtube. Ireny no jereko recette izay mora atao. Dia iny no averimberiko ao e! Ka ndry akia tsisy zaza dia milamina e! Izay aloha dia marina e! Nenay mino an! Tsisy hanaovana raharaha izany mihitsy. Vao mba mijery telephone kely izany dia efa mailaka ery ilay tanàna kely ny haka sy hikitika. Ko raha maka mpanampy akia a! Ahaa, efa 3 andro eo ve sisa akia ny hijanonana aty dia haka mpanampy ahoana indray a? Hay tokoa moa, ny saiko izany koa ary kia makaiza? Sao dia mbola tamana kosa ary hono ity finoana ity e! Eii, tsisy an'izany kia. Za aza izany efa malahelo an'i zandrinay lako o! Tsy efa ngeza be marina ve kia izay izy an? 19 taona mantsy izy no niala tany isika ko. Ie, efa haka licence amin'ity izy. Izay koa anie no mahadodona ahy hidina any e! Amin'ny herinandro ambony ny soutenance-ny. Hay kosa efa tafita ko! Aiza akia no hoe tafita? Mbola lavitra ny tanjona. Fa hanao inona marina moa kia izy iny? Hanao dokotera hono kia! Humm! Tsara kosa izany ko! Mino aho fa tratrany izany tanjona izany ka! Mahay be hono mantsy izy iny ko! Ilay cousine-nay no niteny anah an'izany fa efa niara-nianatra taminy mantsy. Izy aloha nanahaka an'i dadanay mihitsy e! Mora mandray sy manana fifantohana izay. Oay, fa tonga akia tsika! Humm! Eny tokoa! Tsika koa varian-dresaka ko! Aleo atsy amin'itsy grande surface itsy tsika no mijery izay atao laoka ka! Ie, mety eo akia! Etsy amin'ny parking etsy ajanona ny fiara. Sady eo izao malalaka. Ka efa nahita no atao laokanareo ve hono ry ka? Hum, ao akia mahita azy a! Ny sahana aminareo izay no sakafo androany e! Ndao fa tsy maninona e, zaranay aza ko! Andraso andefasako message ary ry izy e! Narahinao teto amin'ny CM Radio. Anjarany. Tantara nosoratan'i. Ariel. Domoina fitiavana, Yasina Fitia, Elina Sandra, niaraka tamin'i. Mamitiana Jeremia, Ny Aina Razafy. Nandray feo, Falia. Tompon'andraikitra sy mpanatontosa. Ramose Tatanta. Anjarany. Rahampitso ny tohiny.